efa lesona any amin'ny telopolo mahery any hoany zao no lesona efa narahantsika teto mikasika ny fitomboana amin'ny fahalalana any Kristy Jeso. Izao anefa ny zavatra fantatra, ny fahalalana an'i Jeso dia mamantatra ny tompony mandrakizay isika, ka tsy mahagaga raha mety tsy hanapahatamperana mihitsy aza ny fandinihantsika ny momba an'ilay Jeso Kristy tompo izay tiantsika ho tohizana ny fahafantarana lalindalina kokoa ny momba azy. Efa nijerentsika ny momba azy tany amin'ny testamenta taloha, tany amin'ny lalàna zany tamin'ny taona lasa, tany amin'ny lalàna, tany amin'ny salamo, ary dia efa nanomboka isika namantatra reo anarana na titre samihafa izay nentin'ny tompo teto amin'izao tontolo izao. Ary efa nijerentsika ny amin'ny hoe io Jeso ny anarany atao hoe Jeso, efa nijerentsika ihany koa ny amin'ny hoe ny anarany dia natao hoe Kristy, nambarantsika ihany koa ny amin'ny zanak'olonazy. Ary anio isika dia hijery ny zavatra lehibe anankiray dia ny amin'ilay Jeso Kristy zanak'Andriamanitra. Nefa alohany izany a dia tsara raha mbola miara-mivavaka isika aloha. Andriamanitra, raha anay izay any an-danitro, misaotra anao zahay midera mankalaza manome voninahitra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, lay ny rainao tetỳ an-tany nahatongava no nofo mba hamonjy anay. Misaotra anao zahay Andriamanitro, satria ny tombon'andro omenao anay na dia andro ray na minitra iray ihany aza dia ny famindramponao no anananay izany. Tsy tsara ny oreo rehetra efa nodimandry zahay, fa ny fahasoavanao tompo ny mbola mahaela velona anay, ka dia raiso ny fisaoranay eram-po, eran-tsaina, eram-panahy. Ary mangataka izahay mba omenao anay ny finiavana tompo iaina miaraka aminao, mba azahoanao manatanteraka ny fikasana tsara tiana omena anay dia ny fitahinao anay, satria raha ny rahanao tetỳ an-tany ny zanakao dia ny hirany anjely hoe fiadanana hoe ty ambonin'ny tany. Zany no etaetanao Andriamanitra, koa raha tsy misy zany dia tsy avy aminao akory no antony, fa izahay ihany no tsy mety mandray ilay mpanjaka ny fiadanana. Koa mangataka aminao izay anio, raha iaino ny teninao indray tompo, sokafo ny fosiny sainay mba hitoetra ao anatinay ny teninao, amin'ny anaranao Jesosy tompony angatana izany, amen. Mitombo amin'ny fahalalana ny Kristy dia Kristy lay zanak'Andriamanitra. Eto dia tsara ny manamarika avy hatrany ry havana fa tsy misy eto ambonin'ny tany na dia fivavahana iray aza manaiky ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jesosy Kristy, na dia fivavahana iray aza akoatra ny fivavahana kristianina. Tsy misy manaiky izany. Mazava dehibe ny fivavahana kristianina dia ny finoany ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jesosy tompo. Andeha ary ho jerentsika ny soratra masina fa Jesosy Kristy dia nambara ihany koa hoe zanak'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika ny amin'izany dia ho notsongaina ihany tao amin'ny testamenta vaovao indrindra indrindra. Be dehibe miverina imbetsaka ao amin'ny soratra masina mihitsy ny teny manambara ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jesosy Kristy. Ny sasatsasany amin'ireny ihany no raisintsika mba hampiorina ny finoantsika ny amin'i Kristy, ary ko mba hoentintsika mandresy lahatra raha ohatra ka mbola tsy resy lahatra ny amin'ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jesosy ianao. Dia mangataka anao aho anaraka tsara izao fampianarana izao, satria mety tsy mbola resy lahatra ihany koa ianao, na dia kristianina aza mety tsy resy lahatra ihany koa ianao, ary noho izany dia tsara ny anarahanao azy. Izao ary raha ohatra moa ka afaka mandray noty ianao a, dia azonao atao ny mandray noty. Ny anjely dia nanamafy fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Ao amin'ny Lioka toko voalohany andininy fahadimy ampitelopolo raha nanambara tamin'ny Maria ny anjely dia nilaza hoe
ny masiny izay ateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra teny nivoaka tao ambavan'ny anjely izany raha mbola tsy notorotoronina akory Maria fa mbola nilazana fotsiny izy hoe hitoejaza ianao, izany hoe mbola tsy tonga tao amin'ny akory ny fanahy masina dia efa nilaza ny anjely fa zanak'Andriamanitra lay zaza ho torotoronina ao akibon'i Maria avy amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ny fanahy masina ho tonga ao aminao ary ny herin'ny avo indrindra analoko anao ka ny masina izay ataraka ao dia atao hoe zanaky ny avo indrindra, atao hoe zanak'Andriamanitra. Ny anjely no nilaza izany. Koa raha misy olona milaza fa tsy zanak'Andriamanitra Jeso dia mandala ifanambaran'ny anjely izy izany. Ny faharoa, raha natao batisa Jeso tompo, raha natao batisa izy dia Andriamanitra mihitsy no niteny avy any an-danitra ary Jaona mpanao batisa dia nandre an'io teny io: tino zanako malalako izay sitrako, ianao ny zanako malalako izay sitrako. Andriamanitra mihitsy no nanamarina fa zanak'Andriamanitra Jeso io izy natao batisa io, zanak'Andriamanitra io. Fa ny fanahin'Andriamanitra mihitsy no nidina tao amin'i Maria, izany hoe tena lay mandriamanitra an'Andriamanitra mihitsy no nidina tao amin'i Maria. Andriamanitra dia fanahy ary fanahin'Andriamanitra mihitsy no nidina tao aminy. Dia io isika dia milazony hoe ahoana ary izany fanahin'Andriamanitra nidinao amin'i Maria izany? Andriamanitra dia fanahy ko na dia tonga nofo tao akibon'i Maria aza ilay fanahin'Andriamanitra, io fanahin'Andriamanitra io dia mbola Andriamanitra io ary izany mahazanak'Andriamanitra an'i Kristy. Ary noho izany, raha kristianina ianao, aza mety ahozongozon'ny fampianaran-tsamihafa misy eto amin'izao tontolo izao fa tena Andriamanitra io ary nahatongavany teto tany dia nitondra ny titra hoe zanak'Andriamanitra. Ny anjely nilazany izany, Andriamanitra nilaza izany. Ao amin'ny Matio toko fahatelo andinin'ny fahafito ambin'ny folo ahitanao izany teny izany, ary amin'ny toko fahafito ambin'ny folo andinin'ny fahadimy: Andriamanitra mihitsy no nanamarina, nanamafy fa zanany io Jeso tompo io, ary ny fanahiny no ao aminy nahatonga azy olombelona. Mbola hozavaintsika ny hoe naninona ary ny tonga olombelona ilay fanahin'Andriamanitra ka nitondra titra hoe zanak'Andriamanitra, fa izao aloha dia hoe zanak'Andriamanitra izy. Manaraka izany, ny mpianatra nanontany Jeso tompo indray andro hoe ataon'ny olona ho iza moa ny zanak'olona. Dia namaly ny mpianatra hoe ny sasany manao hoe mpaminany izy, ny sasany nanao hoe Jaona mpanao batisa. Dia hoy Jeso tompo hoe ary ianareo kosa manao ahy ho iza? Dia namaly Peteraka anao: ianao ny Kristy, zanak'Andriamanitra velona. Dia hoy Jesosy hoe sambatra ianao ry Simona ambary Jaona, tsy nofo aman-drano nanambaranao izany fa niraiky izay any an-danitra. Tsy nofo aman-draha, tsy fampianaran'olombelona izany lazainao izany ry Petera, fa fanamafisana ilay efa nolazain'Andriamanitra raiko ianao tsy teo tamin'izany. Satria raha natao batisa Jeso tompo tsy nanatrika teo Petera, kanefa ilay fanambarana nataon'Andriamanitra no naveriny Petera, ary izany nahatonga an'i Jesosy ilaza taminy hoe Andriamanitra naraiky izay any an-danitra mihitsy, naraiky izay any an-danitra ho izy, manampilofo izany fa izy dia zanak'Andriamanitra, tsy nofo aman-draha nanambaranao izany fa naraiky izay any an-danitra. Nanaiky ny mpianatra fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Indray mandeha koa nefa dia tafitany ranomasiny Galilia ny tompo, tonga tany Gadarena izy. Raha voavy nandalo ny tafio-drivotra, tafita somantsara tany Gadarena ihany izy ny mpianany. Raha vo tafita izy, inona no hitany? Olona azony demonia no hitany, ary io demonia io dia niantsoantso anao hoe moa mifaninina akory zahay sy ianao ry zanak'Andriamanitra. Matio toko fahavalo andinin'ny fahasivy amby roapolo: natahotra an'i Jesosy ny devoly izay nanaiky fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Moa mifaninina akory izahay sy ianao ry zanak'Andriamanitra? Ny devoly aza dia manaiky
fa zanaka Andriamanitra Jeso. Ary raha manontany an'i Jeso tompo isika, zanaka Andriamanitra va ianao? Olo plato, voalazanao hoy ny valiteny nomen'i Jeso tompo. Ary ny famitinana ny baiboly manontolo, Jaona toko fahatelo andinin'ny fahaenina ambin'ny folo de nanambarany ny tompo hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very za rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Izany rehetra izany ariavana dia manamafy amintsika ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jeso tompo, ny anjely Andriamanitra, ny mpianatra, ny devoly ary Jeso tompo dia samy nanambara sy nanizingizina tamin'ny teny nalokan'ny vavany fa zanak'Andriamanitra Jeso. Ko na iza na iza manao fampianarana manohitra ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jeso tompo dia manohitra ny tenin'Andriamanitra izy, ary raha mpitondra soratra masina izy ka mandany mahazanak'Andriamanitra an'i Jeso tompo dia mpaminany sandoka izany. Ka aoka tsy arebirebiny zany ianao, ary raha ohatra kosa ianao ka tsy mino fa zanak'Andriamanitra Jeso, de malahelo ah ilaza aminao fa tena mandany tenin'Andriamanitra ianao. Zao nefa tsara ny anamariantsika azy fa io lay zanak'Andriamanitra io dia tena Andriamanitra io, satria ny anarany atao hoe Emanoela, izany hoe raha adika Andriamanitra eto amintsika, Dieu parmi nous. Ka raha atao hoe zanak'Andriamanitra izy de satria tonga olombelona izy, nateraka olombelona izy, fa tsy manova ny maha Andriamanitra azy izany fa tena Andriamanitra izy. Ary izay no mahatonga antsika kristianina hivavaka amin'io Jeso tompo io, satria tena Andriamanitra io. Ny fivavahana hafa de tsy manaiky izany, ary malahelo ah ilaza aminareo fa ny zavatra anankiray zay izy ngizinyreo atao hoe vavolombelon'i Jehova dia ny tsy maha Andriamanitra an'i Jeso tompo. Kanefa mazava loatra ao amin'ny soratra masina fa na Jesosy aza dia nilaza hoe zaho sy ny ray dia iray ihany, iray ihany, satria ny fanahin'ny ray ihany no ato amiko. Isika manko raha teraka teto an-tany dia izao, tsy ny fanahin'Andriamanitra no nahay atsikatsika fa tao anatin'ny manofo antsika de efa nisy ny fanahy, fa io fanahy io tsy fanahin'Andriamanitra io fa fanahy miampita avy amin'ilay fahaterahana ho tonga nofo io. Fa ny an'i Jesosy kosa dia ny fanahin'Andriamanitra mihitsy, ny essence, ny maha izy an'Andriamanitra. Andriamanitra de fanahy, le maha Andriamanitra an'Andriamanitra mihitsy no tonga tao amin'ny Maria. Ary zany ny maha Andriamanitra an'io Jeso tompo io. Ary zany no nahatonga ny Jaona apôstôly ilaza hoe aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy, fa ny fanahy rehetra zay tsy mino fa Andriamanitra tonga tamin'ny nofo Kristy, de izany no fanahin'ny antikristy. Izany no fanahin'ny antikristy, na ny hoe fanahin'ny mpanohitra an'i Kristy. Ary noho izany de ampahery ianao kristianina aho, raha misy fampianarana hafa mandany mahaandriamanitra an'i Kristy, satria Andriamanitra tamin'ny voalohany izy fa fanahin'Andriamanitra no tonga tao amin'ny Maria, nefa natao hoe zanak'Andriamanitra izy rehefa tonga teto amin'izao tontolo izao. Raha misy fampianarana tonga any aminao, na iza na iza mitondra azy, na mitondra baiboly azy izy, de tsarovy fa fanahin'ny antikristy zany. Ary misy zany ety ambonin'ny tany anjaranao ny milaza hoe amiko dia zanak'Andriamanitra noho nilazana an'i Jeso tompo raha tonga teto amin'izao tontolo izao hamonjy izy, fa tena Andriamanitra izy, satria ny fanahin'Andriamanitra ny tao aminy. Ary izy tena no nilaza hoe izaho sy ny ray dia iray ihany. Ny faminaniana manambarany aminy dia nilaza hoe ny anarany atao hoe mahagaga mpanolotsaina, Andriamanitra mahery. Ary ny anjely no nilaza tamin'ny Josefa hoe ny anarany atao hoe Emanoela, ny dikan'izany Andriamanitra eto amintsika. Koa ny anaran'i Jeso tompo ariavana dia natao hoe zanak'Andriamanitra izy. Fa enti milaza inona moa zany? Entina milaza ny firaisany tanteraka amin'Andriamanitra, ny firaisany tanteraka amin'Andriamanitra. Izaho sy ny ray dia iray ihany hoy izy, tsy misy hafa mihitsy izahay
fa ny fanahan'Andriamanitra no tonga teto amin'izao tontolo izao ary ao amin'i Kristy izany fanahan'Andriamanitra izany. Ny fanahan'Andriamanitra izay tonga ato amintsika ry havana rehefa tonga olom-baovao ianao, dia fanahan'Andriamanitra mitoetra ao anatinao na navao anao. Fa tsy iny akory ny maha ianao anao, fa ny tena maha ianao anao dia ianao nateraka ao mpanota, fa tonga nanavao ny fanahinao ny fanahan'Andriamanitra, tonga nanadio ny fanahinao ny fanahan'Andriamanitra, nanaovana tomboka se anao. Fa ianao dia manana ny fanahinao, ianao mandehandeha io manana ny fanahinao manokana ianao. Zay lazainy hoe rangahy ny ratsy fanahy, rangahy ny olona maloto fanahy, rangahy ny olona ramatoiny olona tsara fanahy. Izany hoe manana ny mahainao anao ianao amin'ny maha olombelona anao, manana ny fanahinao amin'ny maha olombelona anao ianao, ary fanahinao amin'ny maha olombelona anao io, io lay lazaina hoe hoentin'Andriamanitra ho tsarainy ny fanahinao io. Fa ny fanahan'Andriamanitra zay tonga ao aminao rehefa avy eo, tsy manovanao ho Andriamanitra akory ka mahatonga anao ho Andriamanitra, fa manova ny toe-piainanao, manova ny fanahinao, ahatonga anao ho olom-baovao. Monina ao anatinao io ahatonga anao ho olom-baovao, ahatonga ny fanahinao ho miova gaga any ianao e. Rehefa misy olona manana ny fanahin'i Kristy dia toeran'ny fahafahana izy. Le fanahin'i Kristy izay tonga ao aminao izay mitondra fahafahana ao anao, tsy manafoana ilay fanahinao akory, fa manavao kosa zany toe-panahinao zany, manavao ny toe-tsainao. Fa tsy mahatonga anao ho Andriamanitra akory, fa mahatonga anao kosa ho zanaka natsangan'Andriamanitra. Nomen'Andriamanitra ny fanahy ny anjary zanaka natsangana, fa tsy manovanao ho tonga Andriamanitra akory. Fa ny an' Jeso tompontsika dia tena Andriamanitra izy, satria ny tenany dia tsy nisy fanahy ny maha olombelona, fa fanahin'Andriamanitra mihitsy iny izy mandehandeha hitanao iny. Ary izany no tsy nanana ny ota, izany no tsy nanana ny ota, satria ilay fanahy mpanota tao amin'ny maha olombelona tsy nanana an'io, satria ny fanahan'Andriamanitra ihany no tao aminy. Aoka hazava tsara amintsika izany, satria zava-dehibe zany amin'ny fahafantaranao an'i Kristy. Satria rehefa fantatra ao marina hoe ay ve tena Andriamanitra tonga nofo e ity Jeso tompo ity, dia tsy hisalasala ianao hiantso azy tahaka ny entsony kory ny entsony Stefana azy hoe ry Jeso tompo ô, raiso ny fanahy io. Zany hoe ho tsaroanao fa tena azonao ivavahana izy, azonao angatahana izy amin'ny zavatra rehetra. Ary izany indrindra no mahatonga antsika tsy hisalasala ny vavaka amin'i Jesosy, satria tena Andriamanitra izy, nefa koa zanak'Andriamanitra satria nateraka ho olombelona. Ny anankiray koa ny amin'ny tondranon'ny titre hoe zanak'Andriamanitra dia manam-porofo, fa ny ankina tanteraka tamin'ny rainy izy. Tsy tonga anao ny sitrapoko aho izy, fa tonga anao ny sitrapony izay naniraka ahy. Zany hoe rehefa tonga hoe zanaka izy dia nanaiky mihitsy izy, fa ny foanany ny tenany mahaandriamanitra azy, ka nandraisany ny endriky ny mpanompo ho ny soratany Paoly. Ny foanany ny tenany, ny amin'ilay mahaandriamanitra azy tena ny foanany mihitsy zany, dia nandray ny endriky ny mpanompo izy, nanampitiviana amin'olona izy ho izy, ary nanaiky hatramin'ny fahafatesana azy. Ny antony nahatongavan'Andriamanitra ho nofo ka nahatonga azy hoe zanaka dia ny hanatanteraka ny sitrapon'ny rainy teto amin'izao tontolo izao. Inona ary izany sitrapon'ny rainy izany? Izy ihany nanambara ny voalohany diny hoe hamonjy hananantsika fiainana mandrakizay. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zananylahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ny antony nahatongavan'ny zanak'Andriamanitra teto tany dia ny hanananao fiainana mandrakizay. Izay aloha ny voalohany, ary zay ny fahadisoana amin'ny raha jerena ny fomba fitorina amin'ny filazantsara amin'ny fotoana sasany. Misy fahadisoana satria lay zava-dehibe indrindra nahatongavan'i Jesosy teto ambonin'ny tany dia ny hananan'ny olona fiainana mandrakizay. Marina fa nanasitrana Jesosy tompo, marina fa nanadiony boky izy, marina fa nampandiny mandringy izy, marina fa nanao zavatra maro izy. Kanefa rehefa nontaninao marina izy hoe nahatongavanao teto tany, dia izy hoe mba tsy ho very izay rehetra mino ahy fa hanana fiainana mandrakizay. Ary noho izany, raha mitory ny filazantsara isika, dia aoka ny fiainana mandrakizay aloha ny tena ho zava-dehibe amintsika,
ary zany natongo ny paoly hilaza amin'ny korintianina hoe ninitsy nahafantatra zavatra hafa teo aminareo aho afa-tsy jesosy kristy indrindra fa izy voaombo tamin'ny hazo fijaliana ny filazantsara dia kristy voaombo tamin'ny hazo fijaliana mba hananan'ny olona fiainana mandrakizay izany no antony voalohany indrindra mba hananan'ny olona fiainana mandrakizay hampibebaka ny olona handraisan'ny famonjena izany no tena zavatra voalohany indrindra ka ny fanontaniana ary dia izao inona ny fahalalana ao an' jesosy tompo aloha so de le mpanasitrany fotsiny so de le mpamaly vavaka fotsiny so de le nanome anitsy na ny nanome androa zavatra materiely le to ambonin'ny tany zany tsy zany ny tena voalohany indrindra tsy zany fa ny voalohany de zao ny anananao fiainana mandrakizay ny ahatonga anao hiavana amin'andriamanitra anananao ny famelan-keloka handraisanao ny famelan-keloka ka ahatonga ny anaranao ho soratana any an-danitra ao amin'ny bokyn'ny fiainana izany ny voalohany koa raha manatona ny tompo ianao azany hoe mba homeo vola andriamanitra ao mba homeo vola ah jesosy tompo ao mba meo anitsy ah jesosy io mba meo an'izao a azy izany aloha ny mahamaika fa ny mahamaika de ty ny fiainana mandrakizay ny antony de satria amin'ny tompo tsy ny mandalo no mahamaika azy fa ny mandrakizay fa izao kosa rehefa manana ny fiainana mandrakizay ianao satria nandray ny fiainana mandrakizay zay manana ny zanak'andriamanitra dia manana fiainana mandrakizay rehefa noraisinao lay fiainana mandrakizay dia anananao ny zavatra rehetra fa tonga zanak'andriamanitra ianao tonga zanak'andriamanitra ianao ary raha zanaka ianao ny mangataka de manome anao ny rainao ianareo na de ratsy azy ao izy malala anome zava-tsoa ny zanakareo tsy mainka fa ny rainareo zay any an-danitra no anome anareo ny zavatra rehetra andriamanitra zay tsy niaro ny zanany lahy tokany fa natoly ny amonjy atsika rehetra izy tsy homeny atsika miaraka aminy maimaimpona kova ny zavatra rehetra ko ny zava-dehibe ary tompo de zao ny anome anao fiainana mandrakizay ny anananao fiainana mandrakizay izany nahatongavan'ilay zanak'andriamanitra nanomezan'ilay zanak'andriamanitra fato eo ambony azo fijaliana anananao ve le fiainana mandrakizay fa raha tsy manana fiainana mandrakizay ianao de maty antoka ianao ary tsy vitan'izany ihany fa ho very ianao raha tsy manana azy mba tsy ho very zay rehetra mino azy zay tsy manana ny kristy ny tsy manana fiainana mandrakizay zay manana ny zanak'andriamanitra ny manana fiainana mandrakizay zay tsy manana ny zanak'andriamanitra no tsy ahita fiainana fa ny fahatezerin'andriamanitra no mitoetra eo aminy ny faharoa jaona ny nanambara hoe tsy nisy nahitan'andriamanitra fa ny zanaka zao tratrany ray izy no manambara azy ny fanambarana rehetra ambaran'ny olona ny amin'andriamanitra na izy izy na izy izy dia tokony ho amarininao amin'izay fanambarana nanambaran'ny jesosy tompo azy raha manambara ny olona hoe zao amin'ny ao amin'io andriamanitra io zao ny amin'io andriamanitra io ianao kosa izao ny fantatra hoe ny fanambanany rahan'andriamanitra ny zanaka teto amin'izao tontolo zao dia hamonjy ahy raha izay ny faharoa hanambara amiko ny momba an'andriamanitra koa na iza na iza manambara zavatra momba an'andriamanitra nefa manohitra ny fanambaran' jesosy tompo de fanambarana diso zany amiko ary tsy hoekeko zany ho lavitro zany satria tsy nisy nahitan'andriamanitra na iza na iza teto amin'izao tontolo tsisy nahitan'andriamanitra ary na de misesy aza andriamanitra izy mba hampahitaon'ny voninahitra ao a de ozy andriamanitra hoe tsy misy olona mahita aka ho velona tsy misy nahitan'andriamanitra fa jesosy tompo izy no tonga hanambara ny momba n'io andriamanitra io ka raha manontany ny hevitr'andriamanitra momban'izao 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 ianao ahoana moa ny fiainako ty ahoana moa ny ho avitro ahoana moa ny any akoatra ahoana moa ny amin'andriamanitra ahoana moa ny tokony hifandraisan'andriamanitra jesosy tompo ihany no afaka manoranao ny tena marina anao fisaretsaina nge misy olona milaza aminao hoe io lamba eo anatrehanao io fa efa nitondrako lamba ianao enina metatra io de ozy ianao hoe andraso aloha metarinako so de dimy metatra ny lamba entinao efa lazainao enina metatra raha misy olona manambara aminao ny momba an'andriamanitra metaro amin'ny tenin'i jesosy tompo zany mba tsy ho diso ianao satria misy lalana ataon'ny olona ho mahitsy nefa lalana mivarina mankany amin'ny fahaverezana nefa rany manamafy zany eo amin'ny hebreo raha nanambara hoe tamin'ny voalohan'andriamanitra nyteny tamin'ny alalan'ny mpaminany fa tamin'izao andro faran'izao izy dia nyteny tamintsika tamin'ny alalan'ny zanany ary noho izany ry havana zava-dehibe amintsika raha te hiaraka amin'andriamanitra isika ny mihaino ny fanambaranan'andriamanitra fanambaran' jesosy tompo ny momba an'andriamanitra fezina ary ny teny zanak'andriamanitra jesosy tompo
tonga teto ambonin'ny tany hamonjy antsika izy hanome antsika fiainana mandrakizay na namafy ny mahazanak'Andriamanitra azy ny anjely Andriamanitra ny mpianatra ny devoly Jeso tompo samy nanambara ny mahazanak'Andriamanitra azy ary zany zanak'Andriamanitra izany dia tena Andriamanitra tonga nofo satria ny fanahan'Andriamanitra no tonga olombelona tao aminy ka noho izany tsy tokony hisalasala ny amin'ny maha-Andriamanitra ny Jeso tompo isika maty teo amin'ny hazofijaliana hamonjy antsika izy nefa nitsangana tamin'ny maty satria tsy azo ny fahafatesana no azonina ilay Andriamanitra tompony aina tonga teto ambonin'ny tany ilay zanak'Andriamanitra hitady sy hamonjy ny very ianao zany very isika fa maty ny solantsika teo ambony azo fijaliana ny tompo ary manome fiainana mandrakizay ho an'izay mino azy ilay zanak'Andriamanitra ary ny farany tonga izy hanambara amintsika ny momba an'Andriamanitra ny hevitr'Andriamanitra ny fikasan'Andriamanitra koa raha mitady alala ny fikasan'Andriamanitra rehetra momba ny fiainanao momba ny fiainan'ny mpianakavianao momba ny fiainan'ny firenenao ianao ao amin'ny kristy no anontanio ahoana no hevitr'Andriamanitra Jeso tompo fa hambarany aminao amin'ny teny voasoratra dia ny soratra masina izany sambatra ianao izay mino ilay zanak'Andriamanitra fa raha manana azy ianao dia manana fiaina mandrakizay ary tsy ho diso lalana ianao satria hanambara aminao ny momba an'Andriamanitra ilay Andriamanitra tiana ho tompoina io zanak'Andriamanitra io engany heriavana zao fahalalana tsotsotra izao indray ny mahazanak'Andriamanitra an'ilay Jesosy Kristy zay tiatsika hiditsika ny tombo amin'ny fahalalana azy dia hahatonga antsika hifikitra bebe kokoa amin'ny antrany ka hiara-mandeha aminisika mba ho voninahitr'Andriamanitra ny firenentsika satria misy olona tonga zanak'Andriamanitra eto noho ny fanekeny ilay Andriamanitra tonga nofo la Kristy zanak'Andriamanitra velona ho aminao anie ny fiadanana hiara-mandeha amin'ilay zanak'Andriamanitra ianao ary hitombo amin'ny fahalalana tsara any Kristy Jeso hivavaka isika misaotra anao izay tompo ao noho ny famindramponao sy ny fitiavanao nanomezanao anay fahalalana tsara ny momba n'ilay Kristy tomponay Andriamanitra eo misaotra anao izahay fa tonga nofo tokoa ianao naniraka ny zanakao teto an-tany ianao mba hamonjy anay engany tsy hisy na de ray aza zay nanire zao fampianarana izao ka mbola iozongozona indray ny finoany fa hatoky izy fa ilay zanak'Andriamanitra dia tonga hitady sy hamonjy ny very ary ny olombelona mpanota izany no tadiaviny izany havela eloka tamin'ny alalan'ny rano teo amin'ny hazo fijaliana ampio koa zahay Andriamanitro mba tsy hiainy feo hafa na hatoky feo hafa manambara ny mombanao satria ny fanambarana rehetra manohitra ny teninao nentin'i Jesosy Kristy tompo dia fanambarana sandoka izany fanambarana mamitaka izany fa Jeso tompo noho ny rahainao hanambara ny mombanao ary rehefa niteny tamin'ny alalan'ny mpaminany ianao dia niteny koa tamin'ny alalan'ny zanakao tompo ao aza vela iozongozona ny finoanay fa aoka hatoky fa ny teninao nentin'i Jesosy zanakao ihany no fahamarinana ary dia ho arahanay izany mba ho voninahitry anaranao ny fiainanay sy ny firenenay manontolo hetahetanay izany amin'ny anarany no anaovanay izany vavaka izany amena.